Fa raha mbola za koa no domoina dia tsy maintsy tafasaraka amin'iny indraiko iny ianao. Zay dia ataovy anatin'ny lohanao zay. Dia ahoana koa? Ary ianao io, olona vehivavy tsisy fotony, aza manantena ny hanana tapa-bajaitra iray ohatry ny iny amin'ny fananan-draiko. Ary fantatro ne fa ianao no nanisy fanafody gasy an'iny raiko iny. Zany no mahatonga anazy miraikiraiky aminao. Zany hoe ery andalana ery dia efa mahita solony e! Solony! Zay dia ataovy anatin'ny lohanao zay. Ianao izay vehivavy tsisy ilaivana anazy tsisy fotony io! Mba midimiditra ny fiainanay! Inona no mampiakatra anao eo e? Mahita solony ianao dia mandehana, andana mitady. Tsy olana izany. Fa ianao no domoina dia izany angola. Dia ampidiro anatin'ny loha kelinao io fa tsy ianao zazakely vao 16 taona io akory ny anakorontana isan'andro ny fiainako. Mazava izany ny tokantranoko, mazava izany. Mahita tsy miteny ianao. Mahita anà tsy miteny ianao. Dia tenenina daholo ity rehetra rehetra tianao ho tenenina rehetra rehetra ity. An? Fa zazakely ohatranao aho manko sisa ianao. An? Satria za mandefitra aminao? Omany ny vatapaty fa zay ray vizana na izany hainao. Mazava aminao zany? Ka Fa tsy za tsy mahay. misaraka mandrakizay zany ny za sy ny rainao. Ataovy anatin'ny loha kelinao zany. Ha! Ho hitantsika eo tsara izany ramatoa ty a! Ianao izay mipetraka any amin'ny tranonay indray no miseho mivatravatra anah io! A! Ianao moa mba iza? Ianao anie renikeliko e! Sao dia adinonao ary izay? Renikeliko inona no ipetrahanao any amiko an? Maninona raha miverina any amin'ny mamanao rehefa tsy rehefa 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 fantatrao fa renikely aho? K'inona koa moa no nataoko anao? Ianao foana ange manitatra sy manao zavatra tsy mety rehetra rehetra eo e! F'iza moa milaza anao hoe tranonao io e? An? Mangina ianao fa tsisy zavatra fantatrao ny amin'izany na ny kely Tsy raharahako. na ny kely ohatrin'iny tsilako iny arany. Tsy Mazava raharahako aminao a! izany? Tsy raharahako! Tsisy idiranao amin'izany ary ho hitanao tsara. Mbola ho lavitra. Omano ny vatapaty dia izay ray reraka. Mbola ho lavitra ny lalana. Ie, hitantsika ao mihitsy izany. Tsy raharahako a! Ohatray. Tsy raharahako. Ohatray.